Randriana antenenana Rindrasoana anarako, 25 taona izao. Ny nafantarako an'ny gender links voaloha dia nakao amin'ny centre chirurgie, izany hoe nandehanako tany izany nilaza ny eritreritra izay nahazo taminahy. Avy eo dia ny centre no nampiantso tamin'ny alalan'ny commune hoe nandefako vocation hoe makanesa aty amin'ny commune fa misy zavatra mahasoa aty, fiofanana entina miala amin'ny eritreritra izay nianjadiny tena, satria matoa ny tena nanatona ny centre dia nisy zavatra nahazo an'ny tena tao. Dia teo tao aminakeo amin'ny commune namala aleko vocation, avy eo a dia teo nalalana hoe misy fiofanana izay ataon'ny gender links, dia izay no nalalako an'ny gender links voalohany. Ny eritreritra nahazo ah tamin'ny teo amin'ny fiainako dia eritreritra atao amin'ny tokantrano, izany hoe tsy fanomezan'ny vady vola, fanitsakitsahana. Nandao ny tokantrano mihitsy ary izy, nisy fotoana tena nandao ny tokantrano mihitsy. Faharoan'izay koa dia teo ihany koa ny fianakaviana izay nanosonosika, nanao tsinotsinona araka ny ma hoe ory tsy avy amin'ny manana, dia nahilikiliko ny fianakaviana ianao. Eny fa na dia fiarahamonina ara dia nampiseho fihetsika hafahafa taminao. Izay ny eritreritra nanjato tamiko izany. Nisy fotoana ihany koa izy mamony, misotrosotro izy indraindray, dia rehefa mitarika fifamaliana eo izany izy, fifamaliana eo, dia ny farany izy manao izay hifamaliana aminazy eo izy a, dia avy eo mamony izy ny farany. Ny asa nataoko taloha dia mikarama mikapobato a, izany hoe tsy dia nahazo vola aloha za satria majinika ny zaza. Ny vadiko misy fotoana mandao ny tokantrano tsy hita hifanohana amin'ny tena, dia tena maivana dia maivana ny vola miditra, dia izay tsy maintsy eo no tsinjaraina. Tena latsaka mihitsy, tena radiniena izany, tena tsy ampy mihitsy, satria eo amin'ny 2 arivo eo indraindray 2 arivo latsaka ny vola miditra ao an-trano indraindray. Mianadany zanako. Amin'izao fotoana izao dia efa tafapetraka tanteraka eo amin'ny tena asa ao anatin'izany fandrarana izany, satria araka ilay teneniko hoe nahazo fifanana tamin'ny gender links a, dia tao anatin'izay fifanana izay betsaka ny zavatra azo raisina sy azo tsapain-tanana. Dia tao anatin'izay ihany koa no nazahoako traikefa sy fahaiza-manao. Izaho moa efa araka ilay teneniko teo hoe karama mikapobato, efa haiko avokoa ny zavatra atao rehetreny, efa hitako ny hirika ny amin'ny tsenam-barotra samihafa. Fa nampiny ilay fiofanana izay niarahana tamin'ny gender links izay nanamafy bebe kokoa an'ilay izy a, dia tao aorianan'izay fiofanana izay dia nitsiry tato an-tsaiko ny eritreritra, dia nanangana asa fandrarana satria efa tao anatin'ny fifanana ihany koa moa izay. Dia nanangana asa fandrarana, dia nanao tsy niala nanao zavatra hafa fa hivato ihany, satria efa zavatra efa haiko ary efa fanaoko. Dia natomboka tamin'ny kely aho izany a, teo am-pelatanako netomboako a, dia naka olona. Rehefa naka olona, naka lehilahy mpanao melon, dia naka vehivavy mikapobato. Dia izay vola azoko teo nahodiko ihany a, dia efa manana mpiasa dimy aho amin'izao a, 3 vehivavy dia 2 lehilahy. Ary ny zavatra ataona eo amin'izany dia manapoaka vato izay mba hoentina, satria vato lampy be io vato, dia tsy maintsy apoaka izany aloha ilavana mba hoentina hitrandrahana an'ilay izy. Dia avy eo a rehefa voapoaka ilay vato dia mahazo vato ianao a, dia afaka miasa soma tsara na ny vehivavy, afaka mikapobato ny lehilahy, afaka manao melon, dia ohatr'izay izay fandehan'ny asanay eo. Tao aorianan'ny fiofanana dia tsy ampy tokoa fa nisy zavatra niova betsaka tao amin'ny fiainako. Raha tsy laza amin'ny tenako fotsiny a, izaho dia araka ny maniara ny eritreritra anahy dia olona
mpiripirina, tsy mba samiseho io mason'ny olona, menamenatra, tsy manan-kevitra, tsy samy maneho hevitra, nefa tao anatin'izay dia nanana fiovana. Nomeko lanjany aloha ny tenako satria aika ia fantako fanomboka teo fa za dia olona manana maha izy ahy ary manana traikefa ananako manokana mazany za ato anaty ka afaka ho asehoko amin'ny fiarahamonina, amin'ny fianakaviana, amin'ny vady aman-janaka. Nanomboka teo ihany koa dia resy lahatra ihany koa ny vady aman-janako fa za dia lasa nanana fiovana tao amin'ny tokantrano, mahay mitondra ankohonana, manana fandeferana, mahay mandamin-javatra amin'ny karatry. Niara-nieritreritra ianao taloha dia nany zavatra ataonao ary na trano ary na fampirimanao trano ary tsy hainao tsony atao ahoana ity ny atao ahoana fa le olana nefa mivahatoeranao an-tsainao dia tsy afaka mivelatra mihitsy ianao ao an-tokantrano. Nefa tao aorian'izay fifanana izay dia tena tsapa tokoa hoe tena nisy fiovanana tao amin'ny fitondrako ny ankohonako arany ary tena hoe voarindrako daholo ny zavatra rehetra. Teo amin'ny fiarahamonina za tena masama ny hevitra anany olona aragaga hoe taizany hevitra zany hatramin'izay ifanahoana no mpiripirina tsy mba sany seho masoandro miseho vahoaka hatramin'izay. Dia tena tsapa mihitsy hoe nisy fiovana tanteraka, manana fahasahiana amin'ny zavatra izay atao rehetra. Ny zavatra nataoko a mety naomby tamin'izao asa izay nataoko izao dia betsaka ny lohahevitra izay nampianarana anay tao anatin'izany fidirana tao anatin'ny asam-pandrarana izany. Hatramin'izay na dia nanao ary nanao anjambany ihany ny tena tsy mba nalala mieritreritra akory hoe ahoana vola mivoaka, ahoana vola miditra, fa dia hoe rehefa mandray vola dia mandray vola. Fa tao anatin'izay fifanana izay dia tena tsapa tokoa hoe aika mila raisina tsara ny vola mivoaka, raisina tsara ny vola miditra, jerena ny lany rehetra amin'ny atsipiri ihany a mba tsy ho tonga ny faty antoko. Dia tena izay izany anisan'ny tena nanampy betsaka anahy tao anatin'le fiofanana nentiko nampiarina taty amin'ny orinasa izay nentiko ny hoe orinasa izay nataoko a tamin'ny vola mivoaka sy ny vola miditra sy ny fandraisana tsoratra na ny karamampiasa na ny fitaovana vidiana tsipitsipitsy mba ho hitako marina tokoa hoe mahombo marina ve ny asa ataoko, manana tombo marina ve amin'isa dia manao fotsiny na dia minahako hoe indraindray hoe maty antoko ave ohatran'izay. Manana nofinofy a any ariana any, ny voatra hatrany aloha ny tandroko atseto fa tsy mahatandrina ny hery tsony a fa hoe ny ambony kokoa, ambony kokoa hatrany ka ho lasa mpandraharaha lehibe, olo malaza, mba horeharehan'ny gender links ihany koa hoe tsy very maina foana kay a ny ezaka izay nataondrareo nentina nampiofana olona maro be eraky ny Madagasikara sy eraky ny firenena. Fa miezaka hatrany a raha mbola matanjaka koa ary mbola misiko ny azo atao a dia niezaka ny voatra hatrany ny tanjoko a ary mba horeharehako sy ny fianakaviako ihany koa. Afatra farany manana afatra kely a ho andreo vehivavy mitovy aminahy. Betsaka ny zavatra ianjadian'ny vehivavy, betsaka ihany koa ny andraikitra sahan'ny vehivavy. Misy ireo izay mbola hiara ny eritreritra any ho any ary mampaheran'izy ireo a, mampandrisika an'izy ireo ihany koa. Fa ny eritreritra dia azo fohanana, azo faranana hatreo ny eritreritra amin'ny alalan'ny fanovana ny toetsaina aloha voalohany indrindra. Ovaina ny toetsaina, toetsaina menamenatra, tsy sasaha, omena asiny ihany koa ny tena. Fa ny tenany tsirairay avy io vehivavy rehetra io sy tena manana ny maha izy azy amin'ny maha vehivavy marenim-pianakaviana azy ary azo toerina ihany koa ny eritreritra amin'ny alalan'ny asa. Satria raha tsy manana asa ny vehivavy a dia vesatra ho an'ny fiarahamonina sy ny fianakaviana, dia mahatonga ny fanilikiliana, mahatonga ny eritreritra eo amin'ny tena ihany koa. Ovaina ihany koa ny toetsaina amin'ny maha vehivavy satria vehivavy
vehivavy izay nanana toetsaina ohatran'ny ihany koa taloha hoe nangalana na tamin'ny ray aman-dreny koa ho veloma sy ho karakarana, tsy izany tsy ho mpikarakara tokantrano, tsy izay anefa fa raha te ho tafita sy te hiala ao anatin'izany herisetra izany a dia mila manao manao ianao vehivavy, tena hoe mijoro amin'ny mahavehivavy a, tena hoe maizy ianao a, aseho ny maizy ianao a fa afaka ho resena ny herisetra sy ny fanotrana. Narindra izany a taloha izy a nikiara-mankiampy vato karama-taman'olona, dia izao izy a nanjary nanana maleo tena anazy, dia mampiasa olona izy a, dia miova mihitsy ny fiainany na ny fidiram-bola na ny asa mandeha tsara, ny zanany koa anankiroa mianatra tsara, ny fiarahamonina manodidina ihany koa izany a tsy dia mba misy hoe tabataba na ao an-tokantrano na fiarahamonina manodidina. Dia izay izany ny zavatra niova taminy, dia asa mandeha tsara. Fitahorana an'ilay fifanana inona ny zava-baovahotana teo taminy? Dia izy koa nangataka tany izy izany a, dia nanorina trano ihany koa izy, trano lehibe lehibe mihitsy ilay trano, fa mbola eo amin'ny tafo izao mbola tsy ampy, efa nitafoana izany mila ny fany mila ny mbola tsy ampy.